Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 20 febroary 2025 amin'ny enora maraina hatramin'ny zoma 21 febroary 2025 amin'ny enora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan-drivotra any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy noho ny fisian'ilay fikorontanana ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Ho mafy ny rivotra ka tombanana ho 45 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Intampolo sy Taolagnaro manomboka ny zoma 21 febroary amin'ny iray ora maraina hatramin'ny sabotsy 22 febroary maraina ny eo anelanelan'i Intampolo sy Taolagnaro. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso izany ireo morontsiraka voakasika. Etsy andanin'izany, tombanana hikorontana ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy noho ny fisian'ilay fikorontanana eo amin'ny lakandranon'i Mozambika ka hiteraka alondrano izany. Hahery na hahery be ny ranomasina ka vinavinaina ho telo hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja manomboka eo amin'ny Intampolo hatrany Taolagnaro, hahatratra efatra hatramin'ny 4,5 metatra indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hiseho izany ny zoma 21 febroary amin'ny iray ora maraina hatramin'ny sabotsy 22 febroary maraina, ny eo anelanelan'ny Intampolo sy Taolagnaro. Noho izany dia mihatra ny fampitandremana miloko maitso ho an'ireo morontsiraka voakasika. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahoana mitsitokotoko, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Toamasina. Adin'ny-mpanonja na an'onjam-be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo, noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, Anorambaratra. Mety hatevina indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjo Vohimena, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray. Isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifindrahona vitsy ny morontsirak'i Melaky. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjovilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,1 hatramin'ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra.